Miarahaba dia tonga soa ato amin'ny Info Eveil, tonga soa ihany koa ato amin'ny Kanto Info. Niova kely ny fandaharantsika androany satria maro ny manoratra aty amiko hoe mba te hahita an'izany Info Eveil izany an, dia mba hiseho ihany koa androany an, mba hanisy resaka kely, teny kely amin'ilay olona izay mandefa email aty amiko na ny olona izay manao commentaire. Raha ohatra ka hanao to commentaire hanatsara zavatra dia ekeko, fa raha hanao commentaire kosa indray hanaratsy ny chaîne izay tantanako dia tsy ekeko fa fafako avy hatrany. Zavatra hanatsara zavatra no ilaina fa tsy hifandramatra ohatran'ny ataon'ny Malagasy sasany eo amin'ny réseaux sociaux izay mifandramatra. Ny gasy samy gasy ihany koa no mifandramatra, ny teny ratsy etsy andaniny, raha ohatra ka mahay an dia aleo mba mampianatra ny malagasy, raha ohatra kosa indray an tsy mahay dia aleo mangina fa tsy faly ny hanakiana sy hiambo hahay zavatra mihoatry ny sasany. Ny info iray an na ny kanto info manao recherche archivement ary manao recherche faran'izay antitra indrindra alohan'ny hamoahana video mba tsy hitenitenenana foana. Ny resaka ataontsika androany dia hiresaka mikasika ny Nosy Îles Eparses. Tamin'ny farany aho niteny hoe hotohizako ilay resaka mikasika ny Madagasikara. Hotohizako fa aza matahotra fa androany aloha hiresaka mikasika ny Nosy Îles Eparses satria mandreraka be no mahasosotra no mampalahelo ny mieritreritra ny zavatra ataon'ireto mpanao politika ireto. Tamin'ilay dia ny président ny ny mpitondra fanjakana malagasy sy ny mpitondra fanjakana frantsay dia ilay resaka hoe ho restituer-na le îles Eparses, tsy le îles Eparses no ho takiana fa fiaraha-miasa ny atao ary mila fantarina tsara hoe izany îles Eparses izany taloha ny nazahoan'ny malagasy ny fahaleovantena no nanaovana taratasy nazahoana ity Îles Eparses ity tamin'ny raha mikasika ny traité 1815 dia teo amin'ny faharesen'i Napoléon dia tsy nanana anjara intsony naka toerana anankiray naka firenena anankiray intsony ny France fa izany hoe tokony anglisy izany no tokony haka ny Îles Eparses sy ny nosy izay manodidina eo toy ny îles Bassas da India, Juan de Nova sy maro isan-karazany ary ny îles Eparses mbola revendiquer-n'ny îles Maurice izy hatramin'izao. 60 taona teo no nitazoman'i France, nakan'i France an-keriny ny îles Eparses ary nahatonga an'i Didier Ratsiraka izay nitory tany amin'ny ONU satria na mbola tsy président aza izy tamin'izany fotoana izany dia nitory tany amin'ny ONU satria nalaina an-keriny ny nosy ny Malagasy dia nanao be marenina moa ny frantsay hatramin'izao. Dia raha nanaraka indray kosa ny fandaharana izay nataoko mikasika an'ireo franc maçon izay mibaiko ao Madagasikara dia tokony fantatrareo ny zavatra mikasika an'izany vidéo izany dia ny resaka izay atao hoe Nicolas Sarkozy, Alain Joyandet, ireo olona ireo dia raha tsy misy profit tsy miditra ireo olona ireo, izany hoe resaka misy profit ny izy manokana any anaty paosiny izay no idirany, izay ilay teneniko foana hoe diviser pour régner, izany hoe ampiadiana ny firenena anankiray an, dia amin'izay izy no mibaiko eo an, amin'izay mba hi-tirer-ny profit-n'izy manokana. Tokony hieritreritra tsara ny Malagasy. Aiza moa ireo mpanao politika rehetra ao Madagasikara? Aiza moa ireo manam-pahaizana ao Madagasikara? Moa ve ianareo tsy afaka handinika kely hoe fomba ahoana Îles Eparses notazomina tanatin'ny 60 taona dia omena ny Malagasy rehefa voapetraka naongana daholo izay tsy niaraka niasa tamin'ny Frantsay dia voapetraka ny olona izay tokony tian'izy ireo napetraka dia mahita ny Îles Eparses ho averina amin'ny Malagasy. Ary raha hitaky an'izany nosy izany tsy tokony hitondra ny minisitry ny angovo, minisitry ny hydrocarbures sy minisitry ny affaires étrangères. Fa raha resaka tokoa. Hoe hitaky an'izany nosy Îles Éparses izany an, inona ny tonga, inona ny hitondrana ny minisitry ny angovo, matoa mitondra ny minisitry ny angovo an dia misy resaka satria angovo no zavatra ho tanta-, no ny zavatra ao anatin'io Îles Éparses io ao dia pétrole, gaz naturel, dia zavatra ohatr'izay matoa nitondra minisitra malagasy, nitondra minisitra gasy hiresaka mikasika an'izany zavatra izany dia fiaraha-miasa akaiky no nataon'izy ireo. Natao manao vazaha mody manao vazaha mody miady izy ireto satria nisy tao amin'ny Assemblée nationale niteny hoe ny braden'i Macron ilay nosy, ny braden'i président Emmanuel Macron ny nosy Îles Éparses. Fomba, tetika izany, izany no atao hoe tetikady, tetikady politikana frantsay, izany no atao hoe politikan'ireo vahiny satria manao mody miady ry zareo amin'izay mba mieritreritra isika malagasy hoe ah dia tena nitakiana tokoa ilay Le nosy Îles Éparses satria io zao ny assemblée nationale miditra anatiny. Matoa noresahina izy io dia misy antony ary raha nanaraka nanao sonia ny restitution ny fiaraha-miasa ny malagasy sy ny frantsay dia misy ambadika. Ny frantsay tsy miditra tsy manao sonia fahatany raha tsy misy ambadika. Izany hoe ny sonia, ny zavatra natao tany dia ny Madagasikara no namidy. Matoa tafiditra aty à Madagasikara ireo armée, inona moa mahatonga ny tafika vahiny, tafika frantsay, tafika réunionnais andeha hanao matso, andeha hanao défilé any à Madagasikara amin'ny 26 jona? Moa ve mba efa nisy hoe tafika malagasy nandeha nanao défilé taty France amin'ny 14 juillet? Moa ve malagasy nahazo fahaleovantena ve ireny olona ireny no andeha hanao défilé any Madagasikara? Maninona raha atsangana indray ny drapeau français? Raha ohatra ka ry zareo no nahazo fahaleovantena fa tsy ny Malagasy. Izany zavatra izany an, tokony eritreretintsika Malagasy. Inona ny ataon'ny tafika any Madagasikara? Ny hanao défilé nefa ry zareo ireo no nanjanaka antsika. Dia maninona ry zareo nanjanaka indray no andeha hanao défilé hilahatra miaraka amin'ny Malagasy? Hilahatra miaraka amin'ny Gasy satria izay Malagasy izay an, fa tsy dia te hanonona an'izay loatra aho satria tsy misy idiran'i Gasikara izany an. Raha Madagasikara ilay izy an, dia tokony Gasy na Gasikara na Malagasy, ataovy Malagasy ilay izy raha ohatra ka tianareo atao Malagasy, ataovy Malagasikara fa zavatra tsy mitovy ilay izy. Ny ataon'ny tafika andeha hanao défilé, ry zareo nanjanaka indray no ohatran'ny hoe nahazo fahaleovantena dia andeha hilahatra andeha hanao défilé, dia antsika malagasy izany mijery fotsiny sa tsy fantatro hoe inona ny ataontsika. Izany zavatra izany tokony eritreretina hoe présent de plus en plus à Madagascar les français. Dikan'izany an, matoa tafika efa ao. Dia efa vonona izy izany. Raha miseho revolte ny Malagasy an, dia tsy hitovy amin'ny taloha intsony hoe basy kely sy tafondro no ho apoaka eo an, raha miseho revolte ny ny gasy dia tsy tafondro intsony. Taloha gasy mbola nanana hery noho ny soa toavina maha Malagasy azy an, dia toy ny ireto zavatra ataontsika hoe mpanompo sampy, nitifitra ny olona tany amin'ny fanjanahantany, dia nitifitra ry zareo vahiny dia nivadika rano le bala, mitady miafina any anaty ala le le malagasy dia mitady le vahiny tsy mahita na dia mandalo eo akaikiny eo aza satria noho ny fahaizan'ireo malagasy ireo nisombana nampidirana ireo fivavahana ireo baiboly dia simba izany rehetra izany satria natao hoe mpanompo sampy dia amin'izao aza matoky intsony aza aza manana eritreritra intsony hoe handeha hivadika bala fa tonga dia daroka bomba be no ahazo ny malagasy satria amin'izao efa matihanina be efa teknolojia vaovao a, tsy basy kelikely na reny tafondro kelikely apoapoaka isaky ny fety ireny no atao amin'izao fa tena efa manan-danja be ny arme ampiasain-dry zareo. Izao no tiako resahina ihany koa mikasika an'ity Nosy Îles Éparses ity ary Malagasy a, Madagasikara efa lafo, Madagasikara no namidy, Madagasikara nanaovana sonia. niaraka tany amin'ny restitution ny Îles Éparses izay natao an, fa isika Malagasy no amboarina ny saina amin'izay mba tsy mieritreritra zavatra hafa dia amboarimboarina eto ny saintsika hoe miady ny Assemblée nationale ny bady ny mpitondra fanjakana frantsay any Madagasikara ny Îles Éparses, matoa io notazomin'ny 60 taona tsy omemeny fotsiny amin'izao. Ary matoa nitondra minisitry ny angovo niaraka any hiaraka mitantana mba raha naka ny fahaleovantena tsika, inona mbola iarahantsika iaraha mitantana zavatra ho antsika? Ny nosintsika ve dia iarahantsika mitantana miaraka aminy? Soit izy manome, soit izy miala, fa tsy misy olona hiaraka hitantana miaraka aminy izany, fa matoa miara-mitantana dia azy Madagasikara ny dikan'izany. Matoa izy andeha hilahatra, andeha hanao matso any amin'ny fahaleovantenan'ny Malagasy dia gasy izy ny dikan'izay. Zao ihany koa koa dia mba manararaotra kely satria marobe loatra ireo côtière mitaraina amin'ny réseaux sociaux hoe tsy manana asa, tsy misy asa ataon'izy ireo fa dominer-n'ny Tananarivo ny Madagasikara. Raha tena mpitondra ianao ka hanavotra ny Malagasy, raha tena mpitondra ianao ka Malagasy ianao, gasy ianao an, dia gasy no ho entinao fa tsy Tananarivo irery ihany, omeo asa ny côtier. Aza bodianareo ao Antananarivo irery ihany no ny Madagasikara fa raha manaraka ny vidéo ataoko an, raha manaraka ny vidéo izay nataoko an mikasika ny Madagasikara dia niteny aho, ny fipoiran'ny Malagasy an tokony ho fantarina, tsy nipoitra avy tamin'ny Asiatique izany ny Madagasy. Ary tsy izany Malagasy izany ny fiantsoana ny Gasy fa izany Malagasy izany an teny avy amin'ny Malais Polynésien. Ny firenena miteny bantou ny nipoiran'ny Malagasy fa tsy Aziatika mihitsy. Ny Aziatika efa niditra taty efa taty aoriana ireny niditra dia ry zareo no nampiditra an'le fiteny hoe Malagasy dia mbola iarahan'ny sy ny Frantsa miteny ihany koa hoe Malgache. Izany zavatra tsy eken'ny Malagasy an, tsy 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 ekenay Gasy an, tsy ekenay Gasikara ho an'izay olona mitovy eritreritra amiko ny atao hoe Malagasy, ny atao hoe Malgache. Fanaratsiratsiana izany, ohatran'ny fitenenana ny hoe Bantou, izany Bantou izany anie tsy olona fa firenena, foko, foko, fokonolona izay mampiasa ny teny Bantou, izay ty zavatra noforonin'ny vahiny ihany koa, Alemaina no namorona an'izany zavatra izany. Tokony omena asa ny côtier, ary rehefa tsy hanome asa ny côtier, tokony ho atao fanjakana, firenena mizaka tena. Dia samy manana ny azy amin'izay, samy mitondra ny azy an, dia ho hitantsika eo an, le Tananarivo mi-domine an'i Madagasikara raha ohatra ka hahita sakafo aminy satria manilikilika an'ireo, manambanimbany an'ireo tantsaha izay mampiditra, manatitra sakafo any aminareo, raha tsisy an'ireo tantsaha mpamboly, mpiompy ireo an, dia tsy misakafo ny ao ny ao Antananarivo, ka atao fanjakana mizaka tena ilay izy dia amin'izay an, tsy misy mitaraina intsony hoe tsy manana asa ny côtier, fa ny côtier moa, oviana moa no nisy président côtier farany? Ho antsika côtier, aiza ireo mpianatra, aiza ireo mpanao politika, aiza ireo olona manana diplôma? Intellectuel, aiza ireo intellectuel ny Malagasy toa tsisy mitsangana? Moa ve tsy misy? Misy ireo olona ireo fa inona ny ataony? Mampiditra am paosy no an'azy manokana. De avy eo le vahiny le le côtière madinika no mitaraina hoe tsy manana asa. Mitsangàna ianareo dia aza avela ho dominer ny Antananarivo. Raha ohatra ka tsy faly dia atao fanjakana mizaka tena dia amin'izay samy mizaka ny tenany dia samy manana ny asa izay ataony fa tsy nanomboka tamin'ny fanjanahantany dia efa ny ao Antananarivo no domine. Tamin'ny fandaharana izay nataoko ao mikasika an'i Madagasikara dia ny Tananarivo ny Merina ialako tsiny a, ny Merina dia nanandra-tena nanao mpanjakan'i Madagasikara. Ny Merina dia nanandra-tena nanao kapitalin'i Madagasikara. Anglisy irery ihany no nanaiky an'izany fa tsy nisy nanaiky ny olona, taty aoriana izay vao nanaraka ny frantsay, nanaraka ny alemaina, nanaraka ny Etats Unis sy ny sasany, fa anglisy irery ihany no nanaiky hoe ho atao mpanjaka ny merina, ho atao kapitalin'i Madagasikara ny Antananarivo satria mora angalana ny Madagasikara. Oviana isika Malagasy zay vao ho tonga saina hoe izany mpanao politika izany tsy hahavita n'inon'inona fa hatrizay ka hatramin'izao an dia mampiditra ny any am-paosiny, manao izay mampetipety ny fiainany sy ny fianakaviany ary ny namany. Izany ny ataon'izany mpanao politika izany. Inona ny antony atao mahatonga ny gilets jaunes aty France? Tsy manaiky intsony ry zareo ireo hoe miandry mpanao politika satria manimba zavatra eto ambonin'ny tany ny fanaovana politika, ny fivavahana, ny religion. Zavatra iray izy roa ireo. Izany mpanao politika izany an, tsy ilain'olona aty intsony an, ny gilets jaunes, intelligence artificielle no tadiavin'izy ireo, izany hoe robot tian'izy ireo hitondra. Iny tsy afaka mitanila iny an, iny tsy afaka manao corruption iny. Fa ianareo politika no mpanao corruption voalohany indrindra. Ianareo ihany koa no dahalo voalohany indrindra satria fomba ahoana moa no itenenanareo dahalo raha tsy ianareo no manome mizara basy, ianareo mizara ny armes, manome ny armes any Madagascar any amin'ireo dahalo ireo dia rehefa tratra dia avy eo vonoina ilay olona. Vao haingana nisy olona anaky telo, efatra no nisy namono, miaramila no namono azy ireo tany Ambohimahasoa satria. Fantatrin'izy ireo nanana basy dia mody natao hoe nanana nampiasa mitazona basy tsy ara-dalàna. Ianareo no mivarotra basy, manome basy azy ireo dia amin'izay misy profit-nareo rehefa mangalatra mangalatra izy ireo na mangalatra omby dia misy ampahany ny pourcentage ho anareo dia rehefa tratra atahorana moka an'le Le resaka le olona de tonga de liquidena, tonga de vonoina. Mbola misy ve tsika malagasy tsy mahafantatra an'izany zavatra zany sa isika no mangina tsy mahasahy miteny? Sa isika ninia tsy te hiteny? Sarotra be amin'ny frantsay mitazona an'io nosy io tanatin'ny 60 taona nandeha hanome an'izany hi-brader an'izany. Madagasikara voalohany indrindra efa niadian'izy mianakavy ho alaina. Dia hatramizao mbola mitetehina foana mbola iadian'i France sy Anglisy. Rehefa niala tao anatin'ny Union Européen ny Anglisy dia atahorana izany satria rehefa resy tany amin'ny resin'i Napoléon tamin'ny traité de 1815 dia atahorana hoe sao dia hiverina indray Anglisy dia hiverina haka an'i Madagasikara sy ho azy indray le Îles Eparses izay nalaintsika an-keriny satria nalaina an-keriny izy ity dia izany no nahatonga azy hihazakazaka haingana andeha hiresaka hanao an'ity resaka Îles Eparses ity dia miaraka amin'ny fangalana an'i Madagasikara ihany koa. Raha mandinika isika izany rehetra rehetra izany hoe andeha hanao appel d'offre hanangana hôtel cinq étoiles, tsy appel d'offre no atao. Eo imasontsika izy dia appel d'offre fa ilay zavatra dia efa vita sonia dia efa ho avy ny tompon-tany, antsika tsy tompon-tany intsony fa mitsy antsika avy ety amin'ny sisisiny tsika no mijery dia antsika indray izany no andeha handoa vola andeha hiditra ary amin'ny tanintsika ary antsika indray no mitazatazana avy ety ivelany hoe ny tanintsika tary nisy ny tranonay taloha an dia io izy io fa building be ny eo amizao an dia za izahay tsy afaka manantokantona eny satria sahirana maloto ny akanjo dia tsy mahazo manantokantona eny satria mety ho ataondry zareo hoe hangalatra dia mbola gasy mitovy aminao ihany no manao gardien izay mandroaka anao eo raha ohatra ianao ka andeha hanantokantona an'iny toerana iny. Ilay toe, le, ilay zavatra anaovana appel d'offre efa vita nialoha ny taratasy dia efa ho avy ry zareo hanao ny tranon'izy mianakavy amin'izay toerana anazy malagasy Madagasikara izay azony dia isika no atao hoe andeha hanao appel d'offre. Tokony mitsangana ny Malagasy an, tokony ampasaina ity saina ity mba manao analyse mba mieritreritra fa tsy variana ny milalao réseaux sociaux, ny variana ny miadiady sy hifanenjika fotsiny eo, ary isika any amin'ny sisintany aiza, za mino fa mbola betsaka kosa indray ny olona manana. Manana fahaizana ireo manam-pahaizana côtier fa inona ny ataony? Maninona raha mba mitsangana? Nanomboka tamin'ny faha-mpanjaka. Nanomboka tamin'ny nananganan'ireto olona ireto tena, nanandratan'ireto olona ireto tena hoe nanao mpanjakan'i Madagasikara ary lasa capitale malagasy dia mbola hatramin'izao ve dia mbola manaiky foana dia mbola miandry mpanao politika foana hatramin'izao? Dia mbola tsy tonga saina? Aza miandry tsony hoe mpanao politika fa tsy havita n'inon'inona zany mpanao politika zany ary raha mbola mpanao politika ihany koa ny andrasana hitaky an'izany nosy zany tsy misy nosy ho azo mihintsiny. Raha mbola mpanao politika no andrasana hanavotra an'i Madagasikara Madagasikara dia aza manantena. Mpanao politika dia ny ainy sy ny paosiny sy ny fianakaviany, zay ny fantany ary raha ny mpanao politika dia Ny vahiny ny azy no ampiany fa tsy ny Malagasy mitovy aminy. Mba tiako ho fantatry ny Malagasy hoe ny Madagasikara dia efa lafo. Itsika Malagasy, itsika Gasy. Mbola sarotsarotra be miala amin'ilay hoe Malagasy satria tsy te hanonona an'izay intsony aho. Isika Gasy efa tsy tompony intsony. Tsy tompon-tany intsony tsika fa lasa mpindrana. Dia tsy fantatra hoe ho aiza no asiana antsika any amin'ny rehefa tonga daholo ny tena tompony. Ilay hôtel 5 étoiles ho resahina sy ny rehetra rehetra, ny armée izao efa tonga eo. Raha ny zavatra eritreretina hoe tsy azy Madagasikara, tsy mialoha lalana aty izany ny armée. Matoa mialoha lalana any Madagasikara ny armée, ny tafika dia misy dikany izany. Matoa izy masaha andeha lahatra miaraka amin'i Madagasikara, azy ny tany ny dikan'izay. Taloha izy tsy nilahatra taty. Satria nahazo fahaleovantena isika, sarotsaro ny fahaleovantena, tsy nilahatra, tsy nanao défilé, tsy nanao matso. Dia nahoana izy amin'izao? Vita ny sonia tany amin'ny restitution ny Îles Eparses dia andeha hilahatra amin'ny 26 juin, amin'ny 26 jona, amin'ny 26 jona, andro fahaleovantenan'i Gasikara. Dia ao fomba ahoana no afahany audacieux be andeha andeha hanao défilé any Madagasikara nefa ny nefa ny Gasikara ny gasy tsy afaka mandeha milahatra andeha andeha hanao matso aty amin'ny 14 juillet dia ry zareo andeha hilahatra any. Vita ny filaharana dia andeha hanangana ny hotely sy ny tariny amin'izay. Fanjanahana hatramin'izay mbola nitohy hatramin'izao. Madagascar efa lafo efa lafo tamin'ny frantsay. Frantsa indray zay izany zay vao tena azony. Tamin'ny 2011 izy nahazo ny Mayotte. Fa amin'izao kosa indray izy an, Madagascar ny azony. Diniho izany rehetra rehetra izany raha ohatra ka mbola misy masahy miteny hoe tsy lafo Madagasikara. Diniho izany rehetra rehetra izany raha ohatra ka mbola misy masahy miteny hoe lainga izany fa fiaraha-miasa ny atao. Niaraha-niasa nanomboka oviana? Izay tsy niara-niasa tamin'izy ireo dia naongana, natao sesitany. Dia izay miara-miasa aminy no manaiky hanome azy koa izy ma ny fianakaviany efa vitany ary amin'ny sisiny ary ny ho avin'ny fianakaviany, ampy azy hamelomany ny vady aman-janany sy ny zafiny. Dia eo tsika Malagasy miandry ny mandray an'izay tsy firaisiny eo. Zay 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 ny androany dia veloma daholo an, dia amin'ny manaraka ho tohizako le resaka le resaka niavian'i Madagasikara sy ny tantaran'ny Malagasy sy ny tantaran'i Gasikara. Mbola sarotsarotra be miala amin'le Malagasy an, fa on va y arriver. Zay fa veloma daholo an, dia misaotra betsaka an, dia veloma tompoko.